Faly miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny anarako John, za dia voataiza tao anatin'ny fivavahana fony kely ary efa nitety karazana fiangonana zandriny maro dia maro satria manana andraikitra mpitendry dia ny joroko vavolombelona eo dia nanafahan'i Jesosy anahy sy nahafantarako ny marina. Raha tao amin'ny fiangonana évangélique Saina dia voataiza nampianarina an'izany hoe fanajana ny antanan-tohatra, fanajana ny mpanompon'Andriamanitra sy ny mpiara-miasa aminao. Nefa ny zavatra hitako dia saika ao anatin'ny fitiavana voninahitra, fitiavana tsy mampianatra marina ny tena hoe fitiavana an' Jesosy, tsy mampianatra an'izany fatahorana an'Andriamanitra, tsy mampianatra an'izany hoe fiavian' Jesosy izany. Indray mandeha mihitsy moa ary dia tena marina ny etaetako izany mitady an'izany hoe aiza re mba ahita an'izany fiangonana hoe mitory an'izany fibebahana izany, mitory an'izany fiavian' Jesosy izany. Indray mandeha tao anaty fotoam-bavaka dia hozy ilay mpanompon'Andriamanitra hoe tsy eto hozy izy no ahitanao an'izany fitoriana ny fiavian' Jesosy izany, fa raha te ahita an'izany ianao dia midira any amin'ny sapana na fianarana mpianatry ny tompo. Dia gaga be moa ny tenako hoe satria be dia be ilay olona izany mirohatra hoe mba te hivavaka nefa tsy ilay tena fahamarinana ny toriana fa variana amin'ny fitadiavam-bola, variana amin'ny rakitra sy ny ampafoli-karena. Dia satria ilay olona koa moa te hahazo vola dia mirona hoe aiza no misy fivavahana marina, aiza no mety ahazoana vola aingana, aiza misy fiangonana mety misy fitahiana aingana. Fa mampalahelo fa tsy fa lasa mizavatra tsy tokony ho izy sy any amin'ny fampianarana diso no tian'ilay olona no zavatra azon'ilay olona izany. Dia izay no nataitra be anahy hoe tena tsy torianao amin'ilay fiangonana izany fiavian' Jesosy izany, tsy torianao ny fahamasinana. Fa raha mijery ilay mpino ary ianao dia mampalahelo fa na fitafiana hoentina mivavaka dia saika mitanjaka nefa hoe andeha hivavaka hono izany. Dia mampalahelo fa dia tsy misy milaza maly. Dia indray mandeha moa dia tena kasihan'i Jesosy hoe tena tsapako hoe tena niteny tamiko Jesosy hoe tena tsy hiato ny tondrako anao. Dia tena safidy aho hoe tena tsy maintsy hiala ato amin'ity na dia efa voafatotra be amin'ilay andraikitra sahana izany ny tena. Dia nisy fotoana anankiray izay nisy zavatra nitranga tao amin'ny fiangonana dia tonga dia nikasihan'ny tompo anao hoe tsy maintsy miala ianao ry John. Dia tena nandray fanapa-kevitra aho niala dia misaotra an'i Jesosy fa tena afaka tao amin'izany aho. Dia rehefa tafala tao aho dia niandry an'i Jesosy hoe entinao aiza Jesosy, aiza ny tena hitondranao anahy. Tena nampahafantarin'i Jesosy fa tena tsy misy afaka mahavonjy anahy raha tsy ao amin'i Jesosy irery ihany. Fiangonana rehetra samy milaza an'i Jesosy fa ny tena fitaka dia haka ny vola any aminao ilay fiangonana izay, haka ny vola any aminao ilay mpanompon'Andriamanitra izay, fa tsy tena fahamarinana hahatonga anao any an-danitra ankendreny. Dia eto amin'ny ho antsika rehetra, ao amin'i Jesosy irery ihany no misy fahamarinana, ao amin'i Jesosy irery ihany ny azahoantsika famonjena. Fotoana farany izao mila miomantsika fa eo amin'Andriamanitra, fa mila mitady an'i Jesosy misimisy tsika, misikina mivalahana, manomana ny fiavian' Jesosy, miomana fa efa ho avy eny amin'ny rao alanitra Jesosy. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany.